Amin'ity tapany faharoa, fizarana faharoa ity ry havako dia te hiteny indray ny Tompo ny amin'ny ireo izay mety tsy mieritreritra ny tenany hoe milomano ao anatin'ny faharatsiana dia menatra an'Andriamanitra dia miery an'Andriamanitra dia tsy sahy manatona an'Andriamanitra. Fa ny sokajin'olona izay tian'ny Tompo hantsoina am-pitiavana indray dia dia ireo izay tena mihevitra ny tenany ho mety ny ataony na koa tsy tena mieritreritra izay ataony izy fa manao izay tiany ataony fa tonga foana izy manatitra fanatitra ho an'Andriamanitra, manao rakitra be dia be, izay no hitany hanaronana ny mety tsy mety ataony. Ry havako hoa teneniko eto foana, tsy handatsa anao, tsy ny handatsa anao no tian'ny Tompo eto, no antsoantsony eto, fa ny hangatahany anao hiverina Aminy. Dia rehefa miverina Aminy tsy hoe akory Ny fanananao no ilainy, fa ny tenanao, ny fonao ry havako malala. Ny Tompo ange milaza ato amin'ny ohabolana fahatelo amby roapolo andininy fahenina amby roapolo hoe anaka, atolory ahy ny fonao. Izy tsy miteny hoe anaka, atolory ahy ny volanao dia ampy. Na anaka, atolory ahy ny fanananao dia ampy. Eny tokoa, rehefa manana fifandraisana tsara amin'Andriamanitra isika, dia tena miteny mihitsy izy hoe manatera izay voaloha-bokatrao. Iny ry havako, porofom-pitiavana iny avy eo. Azonareo ve? Azontsika? Porofom-pitiavana iny fanatitra izay ataontsika iny rehefa avy eo, fa tsy hoe iny akory no tena tadiavin'ny Tompo. Satria izao ry havako malala, atao ange jerevantsika e, ny teniny ao amin'ny Salamo 24 andininy fahatelo ka hatramin'ny fahefatra. Amin'ny anaran'i Jesoa, iza no hiakatra ny tendrombohitr'i Jehovah, ary iza no hitoetra ao amin'ny fitoerana masina? Dia mamaly izy hoe, Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manandratra ny fanahiny amin'ny lainga, na mamitaka na mianiana hamitaka. Inona no tadiavin'ny Tompo anie? Ny fonao madio, ny tananao madio, ianao ry havako malalako, ianao ry havako malalako. Ananan'Andriamanitra avokoa anie ny zavatra rehetra e! Ananany avokoa ange ny zavatra rehetra e! Eritrereto anie ry havako e! Alaivo sary an-tsaina anie e! Mitady asa tsika dia nahazo asa tamina orinasa anankiray. Dia rehefa nantsoina amin'izay isika izany hidinidinika ny amin'ny asantsika dia misy efa tompon'andraikitra namena andraikitra hanome antsika ny fitsipika rehetra tokony harahana eo anivon'ny orinasa, ny asa tokony hataontsika rehetrarehetra mba hahatonga ny asantsika tomombana tsara. Ie, dia nameno taratasy isika. Dia rehefa avy nameno taratasy teo dia lasa izany ilay olona rehefa vita ny nataony. Dia napelapetrantsika teny ny taratasy. Tsy noraharahiantsika, tsy nohenointsika izay tiantsika nataontsika. Tsisy nandeha amin'ny laoniny avy eo ny zavatra rehetra nandritra ny fetr'andro ana- fetr'andro, fe-potoana azafady, fe-potoana anankiray. Rehefa Ataontsika hoe nandeha teny ny andro, araka ilay teniko teo hoe nandeha teny ny fe-potoana anankiray. Dia nieritreritra isika hoe hum, andeha hanao vola kely amin'ny valopy aho dia andeha hateriko ary amin'ilay PDG an'ny orinasa. Hanaritsaromana azy ohatran'ny tsy nety nataoko teo. Nefa ilay PDG amin'izany efa nahazo taratasy avy amin'ny tompon'andraikitra hoe ity olona izay izay vao nantsoina vao haingana ity tsy nanaraka ny tenenina rehetrarehetra, tsisy fitsipika narahany, tsisy nandeha amin'ny laoniny nataony. Efa tany izany, efa hain'ilay PDG tsara izany nefa indry an, isika mandondona. Atao hoe tsy isika e, olona anankiray e, olona anankiray ilay izy nandondona. Dia hoy isika hoe, manaja anao Monsieur le PDG. Ity an, misy fanomezana kely omeko anao. Ilay PDG tompon'ny orinasa, tsy iray ihany ny orinasany fa orinasa folo an, namenao an'ilay vola kely anaty valopy, namen'ilay olona ilay vola kely ao anaty valopy. Ahoana ry havako mety ho hatezerana sy tena hoe choc an'ilay PDG mahita an'izany nataonao izany. Jereo anie e, miala tsiny aho fa ilay teny vahiny no milaza azy bebe kokoa, ny absurdité ao anatin'izany zavatra izany. Nefa isika dia manao an'izany. Ekena ary fa mbola ny PDG mety mbola nieritreritra izy hoe tsy, ity olona ity tsy manao ny asany tsara, tsy mandeha. Ny orinasako dia kely ny vola mety hiditra satria tsy mandeha. Fa Andriamanitra kosa ekena fa isika dia mandrafitra ny tenan'i Kristy, mampandroso ny tenan'i Kristy. Fa misy olona afaka soloiny antsika foana eo raha tsy manao ny asa tsara tsika fa ahoana? Ho antsika manokana ry havako malala no angatahany hiverina sy hibebaka. Satria rehefa tsy miverina sy mibebaka aminy isika dia miandry antsika anie ry havako malala ny fahaverezana e! Ary izany dia efa hita taratra ety amin'izao tontolo izao izay iainantsika. Rehefa tsy manana fiandraisana akaiky amin'ny Tompo isika, rehefa tsy miala amin'ny ratsy ataontsika isika dia feno fahoriana ange ny fiainantsika e! Dia ataon'ilay devoly ratsy taingim-bozona isika fa izay tiany ny ataontsika e! Indraindray isika mieritreritra hoe manana fahafahana saingy kay tsy fahafahana, kay geja an'ilay ratsy. Ry havako malala an, ny fonao no tadiavin'ny Tompo. Ianao aloha no tadiavin'ny Tompo dia rehefa tena tia Azy ianao, mandeha ho azy ny zavatra tianao omena ny Tompo. Mandeha ho azy ny tianao zavatra omena ny Tompo. Eritrereto koa ange ity zavatra anankiray ity ry havako misy eo olona anankiray tonga avy any, noana be isika. Dia misy gâteau tsara tarehy kay teny an-tanany. Faly ery tsika andeha hihinana azy, handray azy. Ka rehefa nodinihantsika, hay kay ity olona ity avy nilalao fotaka be. Dia ilay gâteau notazominy tany tany dia hihinana ve tsika na natono inona ary? Tsy hihinana isika an! Fa raha toa ka misy olona kosa anefa ny eo, na mofo gasy aza no teny an-tanany, mofo gasy tsara an, fa tiako tenenina fotsiny hoe oharina amin'ilay gâteau. Dia tiantsika be mihitsy ny handray an'iny satria madio be ny tanany. Tahaka izany ry havako malala an! Rehefa madio tsara eo anatrehan'ny Tompo ny fonao, ny fitiavanao Azy tena mamy, dia ankasitrahany avokoa izay rehetra omenao amin'ny fo. Miantso anao ny Tompo ry havako. Miantso anao Izy. Avelao izay rehetra mety eritreretinao hoe hanarotsarona ny fahotanao. Izay mitsotra ny fahotany no ambinina. Ary mahatoky tokoa ny Tompo fa mamela heloka tokoa. Manantona Azy. Mibebaha. Mibebaha. Fa ianao no tadiaviny. Ianao no malalany. Maty teo amin'ny hazo fijaliana ny Tompo ho anao. Raiso ny fitiavany. Atsaharo ny ratsy rehetra. Tsy mandatsa ny Tompo, teneniko foana. Fa hoy Izy aminao kosa, Voavela ny helokao. Amin'izao sisa izao, aza manota intsony. Dia ho Azy irery ihany ny voninahitra. Ho aminao kosa, ny fihavanan'ny Tompo, ny fiadanany, ny fitiavany. Amen.